Informez-vous en roulant avec Infinity Automotive dans le JT. Ni le JT miaraka amin'ny art de vivre. RTL manolotra ho anao. Miarabantsika rehetra amin'izao alatsinainy voalohany volana oktobra izao tonga soa atao anatin'ny le JT ireto ny vaovao iarahantsika androany. Tafaverina tanindrazana ny filoha Rajoelina avy niatrika ny fivoriam-be fa 17 ny firenena mikambana tany New York. Maromaro ireo voandalana nentina. Isan'ireo tafajanona ho mpikambana raikitra ireo komiti mpanomana ny fananganana ny filakevitry ny fampihavanana malagasy. Tsy toy ireo andro iraisam-pirenena hafa fa nangingina ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny zokiolona teto amintsika. Nametraka fitoriana eny anivon'ny polisy kaporaly Bob rehefa naratra vokatry ny daroka nahazo azy ny farany herinandro lasa teo. Hanomboka ny alina ny festival Madagasikara ary farany afa-po amin'ny fandrosoan'ny asa fanorenana ny kianja ho an'ny mpilalao baolina lavalava ny filohan'ny Didier Zamita. Manasanao anaraka ny le JT hatramin'ny farany hanomboka avy hatrany ao amin'ny vaovao politika tsika miaraka amin'ny farany osoavina. Miarabandriza dia miarabantsika rehetra ihany koa mpanaraka ny le JT any atokantrano any. Tsy nitsangambenatra teo anatrehan'izao tontolo izao ny firenena malagasy rehefa voasolo tena ny filohan'ny Didier Zamita nandritra ny fivoriam-be fa 17 ny firenena mikambana ny 29 ny volana lasa teo tany New York. Maromaro ny lahateny nataony teo ampigadonana teny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato izay arahantsika toy izao. Isan'ny fanambarana nataon'ny filohan'ny Didier Zamita androany rehefa nigadona teny amin'ny seranam-piaramanidina teny Ivato ny tenany ny amin'ny fangatahana fanovana minisitra ao anatin'ny gouvernemanta iara-mitantana. Nolazainy tamin'izany ary fa misy ny lalàna araka ny tondrosotra izay tokony arahany ka tsy maintsy ajaina ny fifandanjana eo amin'ny olona sy ny fiaviany avy any amin'ny faritra ka eo ampandinihana izany fangatahana izany ny tenany ankehitriny. Ny tondrosotra dia mametra fa zo ariazo ny ataon'ireo enclave kely na antoko fivondronana politika no manendry na manolotra olona hosoloana na eo anivon'ny parlement io na eo anivon'ny gouvernement. Eo amin'ny resaka fifidianana indray dia tsy misy afaka nery ny firenena malagasy hoy izy ary efa mazava tsara ny fipetra-takiana amin'izany izay voarakitra ao anaty tondrosotra ihany. Ny fodin'ny filoha teo aloha kosa mbola eo an-tanan'ny Sadek hatrany noho ny tombana tsy maintsy atao mialoha ny andraisana fanapahan-kevitra momba izany. Firenena no tokony hanery ny olona hitatana sy hitondra ny firenena fa ny vahoaka malagasy no misafidy amin'ny olona izay hosafidianiny mahafeny fepetra hitatana ny firenena. Ho ary fitaovana ihany ny folo alin-da manomboka izao entina miady amin'ny asan-dahalo. Afaka fotoana fohy dia isy ny solon-tena avy amin'ny folo alin-da hividy ny fitaovana mifandray amin'izany toy ny fiaramanidina. Ho avy ihany koa ny fitaovana hafa ahafahana mametraka ny image satelita araka ny nambaran'ny filohan'ny Didier Zamita ihany androany. Fa mahakasika ny diany filohan'ny Didier Zamita tany ivelany ihany dia efa fantatra ihany koa fa niaona tamina olona manan-kaja marobe ihany koa izy nandritra izay diany tany a New York izay. Anisan'izany ny filohan'ny vondrona afrikanina Andriamatoa Boni Ahi, ny filohan'ny Afrika Atsimo Jacob Zuma ary ity hitantsika amin'ny sary ity dia ny prime ministre maliana Cheikh Modibo Diarra. Anisan'ny niaona tamina atao hoe tsy mpanao politika ihany koa izy fa ity hitantsika amin'ny sary ity izao ohatra ny PDG ny Sherite International Andriamatoa David Paté. Anisan'ny atao hoe vaovao avy any New York ihany koa ny fanaovan-tsony nataon'ny filoha Rajoelina mahakasika ny fanankena anankiray fara. Firenena fa 7 amin'ireo nanao sony ny fifanekena momba ny fanatsarana ny fanamelohana ho faty Madagasikara ankehitriny. Lalàna eto an-toerana io fanasaziana io mandra-pahafaty no azo atao fa tsy ny fanasaziana ho faty. Arahantsika mifanadiadina. Fanaovan'ny filohan'ny Didier Zamita sony ny fifanekena amin'ny fanatsarana ny fiampangana ho faty eto Madagasikara ary azo lazaina fa manome vahanam-bebe kokoa ny zoma olona tanteraka izany. Lalàna velona eto Madagasikara ny fanamelohana ho faty ary ny taona 2015 sy 2009 no nisy fanamelohana farany teto Madagasikara.
Nanomboka teo dia nisy ny fanameloana ho faty fa tsy nisy ny fampiarana izany hatramin'ny nanaovana sonia ny fifanarahana iraisam-pirenena maneho ny fanajana ny zon'olombelona natao ny 1,790. Ny faharisian'ny filoha nanao izany sonia izany dia mametraka ny Madagasikara eo amin'ny laharana fa 770 amin'ireo firenena nanao sonia izany ankehitriny. Marina fa fifanekena nivoaka ny 15 Desambra 720 ny mikasika io fanameloana ho faty io izay natao maneran-tany. Voalaza fa fifanarahana faharoa azontsika tsy soniavina momba ny zo sivily sy politika io. Na izany azy, dingana ho fampiroboroboana ny asina maha-olona sy ny firosoana amin'ny zon'olombelona ny fanatanterahana izany. Anisan'ny nomarin'ny filohan'ny tetezamita ary ny hoe fanasaziana mandra-pahafaty no azo atao eto amin'ny firenena fa tsy ny fanasaziana ho faty. Mbola manaja ny zo maha-olona ny eto an-toerana mihoatra amin'ny firenena hafa izay tena manaraka ny lalàna misy ao aminy amin'ny fiampangana ho faty. Ankalazaina ny 10 Oktobra ho avy izao moa ny andro eran-tany ho an'ny fanajanonana ny fanameloana ho faty. Fa vaovao mikasika ny fampiavana-pirenena kosa indray dia mbola tafiditra ao anatin'ireo olona 770 andrafitra ny filan-kevitra ny fampiavanana malagasy ireo mpitarika tao anatin'ny komity mpanomana. Andeha hoarahantsika ara ny momba izay. Nivoaka androany ny anaran'ireo kandida 770 andrafitra ny filan-kevitra ny fampiavanana ny malagasy izay nosafidian'ny komity mpisafidy avy amin'ny faritra 20 nandritra ny 5 andro izay. Voafidy mpikambana ao anatin'izany olona 770 izany ary Andriamatora Marla Albert, ny mpitandrina Ramin Paul, Nestor Zafindramanitra ary Ramatoa Lalao Andriamampianina izay efa komity mpanomana avokoa ary nilaza fa efa nahavita ny asa mampanomana azy tamin'ny herinandro izay somary nahagaga ihany satria tsy naharenesana feo fa nandefa nitota taratasy. Namafisin'ireto komity mpisafidy reto anefa fa nanana fahaleovantena manokana izy ireo rehefa nanapa-kevitra fa tsy noterena akory ary nosafidiany araka ny traikefa sy ny fomba fiasany ary ny masotsivany tsirairay avy ireo olona ireo araka ny fanazavana netiny ihany. Tsy maintsy alefa ho tapahana sy hodinihana ary ho amarina eo anatrehan'ny fitondram-panjakana ny mombamomba ireo olona 770 ireo izay vao tena afaka miasa marina ka hanao izay fampiavanana izay. Izay ny vaovao politika hiditra eo amin'ny vaovao sosialy tsika miaraka amin'ny Sonia Andrenirina. Manao Sonia. Falmerabanareo mianada ary manatitra ihany koa ny arahaba ho antsika rehetra mpanaraka ny logité any an-tokantrano any. Somary nangingina androany ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny zokiolona teto Antananarivo. Mbola vitsy dia vitsy ireo foibe mpikarakara ny zokiolona raha ny eto Antananarivo manokana. Nisy fanadihadiana natao teny anivon'ny foyer de vie teny Antamora. Andeha hoarahantsika ny andindiny mahakasika izay. Mbola vitsy ireo foibe mpikarakara ny zokiolona eto amintsika ary misedra olana tokoa izy ireny satria tsy mahasahana zato isan-jato ny filan'ireo zokiolona ao aminy ny fidiram-bolany sy ny fanampiana azony toy ny etsy amin'ny foyer de vie Antanimora. Efa 20 taona izao no nisy ny foyer de vie ary miisa 20 am'zato ny fitambaran'ireo zokiolona mipetraka ao ka ny 20 amin'ireo ihany no klasy mandry fa ny zato ambiny kosa dia klasy mody. Misy eo amin'ny endrika maro ny fomba atongavan'ireo zokiolona ao araka nambaran'ny Dr Nicolas Rakotondrasoa. Ao ireo izay aterin'ny havany, ao ihany koa ireo aterin'ny tompon'andraikitra avy any amin'ny fokontany ary misy mihitsy aza hoe ireo zokiolona no tonga eny. Zany hoe tsy fahafahan'le zanaka mandray mikarakara azy no tsy fananana ara materiel zany mahatonga ny ankabetsahan'ireo olona aty aminay. Tsy avy hatrana nefa dia mandray izy ireo fa misy ny fanadihadiana atao ary tsy maintsy fantarina daholo ny momba ilay zokiolona. 7 taona ny zokiny indrindra eto amin'ny foyer de vie ary marihana fa misy mpivady ihany koa ao. Tsy manan-kavana, tsy manan-janaka, tsy manan-bady, tsy manan-dravavy. Dia petradery ka raha marary dia maty ireo dia aleoko aho nantona aty dia niraisiny zareo. Anisan'ny tebokiray tokony ho hajaina ny zo aman-kasin'ireo be antitra maneran-tany araka ny fehi-kevitra sy lalàna navoakan'ny firenena mikambana ny taona 2017. Amin'izao fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny toeram-ponenana izao dia isan'ny fanamby lehibe napetraky ny Prime Ministra lefitry ny fampandrosoana sy ny fanajariana ny tany ny ampiana ireo toeram-ponenana tsy zarizary. Dia hoarahantsika ny fanadihadiana.
Ny voalohan'ny volana oktobra tahaka izao no natokan'ny firenena mikambana ho fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny toeram-ponenana. Tanàna mivoatra miteraka tranga fanararaotra na changer des villes, créer des opportunités. Io no lohahevitra nobanjinina mandritra ny hetsika androany izay notanterahana tetsy Anosy. Araka ny tarehimarika azo dia ny 720 isanjato ny trano fonenana an-tanan-dehibe dia tsy zarizary sy tsy ara-dalàna avokoa, toy ny ponina etsy la Réunion kely izay efa nalana teo saingy izao mbola niverina izao indray. Noho izany dia isan'ny tanjona napetraka ihany koa ny amerenana ny zo sy ny fanantenan'ny ponina amin'ireny faritra ireny ary ny anovana endrika ny tanàna. Trano eva maro no nandray anjara tao anatin'ny fampiratiana toy ny CNAPS, FTM, WaterAid ary ny CEMAD. Ny olana eo amin'ny fanondriana-trano dia tokony diovina aloha ny tany. Satria matetika ny olana eo amin'ny tany foana ny mampitonga sakana eo amin'ny fanondriana-trano. Tsy amin'ny anaran'ilay olona ny tany fa mbola edivana, mbola tsy misoratra, misy efa mitapitaka ao anatiny. Ankoatra izay dia nisy ihany koa ny fizarana loka tamin'ny fifaninanana toeram-ponenana manara-penitra indrindra. Sarotra kokoa ny fandidiana ny fivontosana hitany amin'ny tsokan-damosina raha oharina amin'ny toerana hafa. Izay no antony nisafidianana olona 7 manana io aretina io ho didiana maimaim-poana moa izany mandritra ny fankalazana ny fa 70 taona nisian'ny sampam-pitsaboana ny aretina fivontosana. Olona 7 manana fivontosana any amin'ny faritry ny azon-damosina no didiana maimaim-poana ao anatin'ny 3 andro. Fandidiana izay nanomboka androany ka tsy hifarana raha tsy amin'ny alarobia. Mpandidy avy any Frantsa no ifampisaratra kefa amin'ireo dokotera ao anatin'ny fikambanana. Dia ny aretina hoe sarotra io dia aretin'ilay tsokan-damosina mihitsy ny tena sarotra zany. Satria tsokan-damosina karazana tetezana kely zany mampitohy anaty fidoha sy ny vatana iray manontolo. Dia dikan'izay misy retsika zany. Kely dia kely tena millimetre tsampana millimetre koa ny ateviny tena kely dia kely no marobe zany no mitambatra mamea an'ilay tsokan-damosina. Sarotra ny fandidiana ny fivontosana any amin'ny faritry ny lamosina hoy ny mpitsabo saingy mino izy ireo fa anamora ny asany ny fahatongavan'ireo fitaovana avolenta nentin'ireo mpiara-miasa aminy avy ao amin'ny medicrea teknôlôjia. Maimaim-poana ny fandidiana tao saingy ny fianakavian'ny marary kosa no miantoka ny fanafody ilaina rehetra. Misaotra ny Sonia teo amin'izay vaovao sosialy izay, misaotra ny Fara ihany koa teo amin'ny vaovao politika omentsika ny Jerry Edouard indray ny sehatra eo amin'ny fait divers. Manao ny Jerry? Miarabanareo aminada ary mankasitraka anao mijery ny logité amin'ity arivariva ity. Misokatra ary ny fanadiadiana sy ny enquête mihitsy moa zany anireo valolahy na vita sy navanina sy voaroroy moa zany tamin'ny fidaroana ny Caporal Bob izay nametraka ny fitoriana teny anivon'ny polisy androany. Nametraka fitoriana teny anivon'ny komisariat boriboritany fahafito teny amin'ny 720 hektara ny Caporal Bob. Taorian'ny daroka nahazo azy teny amin'ny faritry ny farany herinandro teo dia voatery nahiditra hopitaly ny tenany noho ny hamafiny ny ratrany. Potika misy potika zany amin'ny masoarany dia nitolan'oro ny tataka dia imasiny io tataka aty tataka be. Raha ny fahitana ny Caporal Bob dia tena voamafy tokoa. Mbola tsy afaka miteny maharitra izy ary mbola hita fa reraka tokoa ka avantany ny komisariat dia namantana nody. Olona valo no voaroroy amin'ity raharaha ity, ireo valo raha teo izay voalaza fa nidarika azy tamin'ny kibay sy vato. Efa ela no nanomboka nahamainy teny amin'ny faritra 920 hektara iny, tsy azo ale amin'ny alina firintsony no nifirongatra ireo mpanao ratsy izay tsy mifidy asiana ihany koa. Voalina teo mantsy no nendahin'ny olona anankiroa mitondra sabatra indray ny olona andeha hody avy niasa. Ny ratra izay nahazo ny Caporal Bob izay naratra dia naratra mafy moa zany. Ya, mbola isy ny vaovao, mbola maromaro ny vaovao fait divers hoentin'ny Jerry amintsika eo. Misy ihany koa ny vaovao avy any ivelany sy ny vaovao ny kolontsaina ary ny vaovao ny fanatanjahantena izay maromaro ihany koa aorian'ny dokam-barotra.
Pour profiter de la vitesse incroyable de la connexion 3G 75 d'RTL, choisis le forfait 3G 75 qui te convient. De 10 mégas à 2 gigas, selon tes besoins, et des validités de 1 jour, 1 semaine, ou même de 1 mois. Et désormais, tu as droit à 2 fois plus de volume avec le même tarif. 2 fois plus de films et de musique, 2 fois plus de mails, 2 fois plus de tweets et tape juste le code correspondant, puis OK ou envoyer. RTL 3G 75, la plus grande couverture haut débit à Madagascar. raha mitady fiara occasion sady tsara kalitao no tsara kodakody ianao aleo miara-miasa amin'ny marika aminy azonao tany manafatra fiara avy any ivelany amin'ny Infinity Automotive misy fiara marobe azonao isafidianana arak'izay tianao na araky ny fahita-mividinao raha malinanao zany tolotra izany dia tsy dio ary ny www.mada-infinity.com safidio ary fandriodeny izao ary ny fiara mety aminao fividianana fiara amin'ny fomba vaovao na ianao afa-po na miverina ny volanao. Restaurateur et professionnel de l'hôtellerie, Art de Vivre vous propose toute une série de vaisselles et de couverts sobres et chics pour une présentation élégante de vos tables. Offrez à vos chefs la sélection très raffinée d'ustensiles de cuisine en inox, chauffe-plat, coutellerie, thermos. Faites de votre restauration une référence en art de la table. Art de Vivre, le prestige de vos tables. Art de Vivre, route d'Anjunj. misaotra anao an-trano manaraka ny logité eto amin'ny Dreamina sy amin'ny alalan'ny internet no ahafahanao manaraka isan'andro ny logité ny adresy dia efa hainao tsenjery angamba ny www.teboka.dreamina.teboka.tv ny resaka ny fait divers isika ary mbola ao anatin'izay ihany koa ny vaovao manaraka Jerry mitokana tsy manaiky ilay atao hoe licence tokana ireo mpamily sy ny coopérative ny taxi brousse eny amin'ny fasan'ny karana nisy ny korontana ka voatery ny trantsehatra moa ny mpitandro filaminana ka olona roa no voasambotra ary nisy ihany koa ny naratra vokatry ny daroka izay nahazo azy ireo ny tokana moa ireo coopérative ka tsy nisy zany ny fiaingana teny amin'ny fasankarana hatramin'ny maraina teo androany dia isika ihany koa ny fivoriana teo amin'ny samy coopérative ka izahana izay ho toy ny raharaha ilay atao hoe licence tokana moa zany dia nitahaky ny hoe ny coopérative iray izay manana licence ahafahana mitatotra olona dia iny licence iny dia ho an'ny ohatra hoe ho an'ny mahajanga fotsiny na ho an'ny toliara fotsiny na ho an'ny antsiranana fotsiny tahaka izay zany fa taloha moa zany dia hoe manana licence ianao dia afaka mifamezivezy any amin'ny faritra Antananarivo taloha Madagasikara moa zany fa zao zany dia hoe zay le hoe licence tokana dia zay no antony nampitokana azy zareo misy ihany koa loza mpifamoivozana anankiray ye teny amin'ny faritra Amparibe iny no nitranga ny loza tokony ho tamin'ny 8 maraina teo avy nanatitra mpianatra ny mpamily n'ity golf ity no tsy namely intsony ny fihisatra na ny franc fiaranetiny voatery nanaratsisiny izy ka nifatratra tany amin'ny fiara golf iray izay niantsona teo akaiky teo ihany raha ny fahitana n'ireo fiara roa ireo dia voatrongo mafy avy tao aoriana ilay fiara tsy nandeha mafy ny ilay mpamily fa dia tao anatin'ny fidinana no nahazo hafainganam-pandeha tsy nisy aloha ny naratra na ny ainana fo isaingy 30 minitra talohan'io ihany koa dia nisy fiara iray 4x4 moa zany nivadika teo amin'ny toerana io ihany mahavarina mety ilay lalana ve sa ny fitondrana eo amin'ilay lalana avy any antsiranana kosa ny vaovao manaraka taoriny ny disadisa sy ny korontana ary ny ady mihitsy teo amin'ny mpianatra avy aty amin'ny faritra Antananarivo sy ireo avy any faritra Antsiranana ary Ambilobe moa zany maromarina kokoa dia nisy ary ny antsoavy nataon'ny fikambanana mahafamy na koa ny mpianatra ambaratonga ambony amin'ny faritany Antananarivo miray mba andraisan'ireo tompona andraikitra ambony ny fepetra tokony ho raisiny nanome varamboy 7 ora izy ireo andravonana ny olana izay misy nanao antso avo tamin'ny filohan'ny université n'Antsiranana sy ny filohan'ny CRO ary indrindra ny ministry ny fampianarana ambony ny mafami na mpianatra ambaratonga ambony avy amin'ny faritany Antananarivo miray mba hitondra vahaolana ao anatin'ny 7 ora nanomboka tamin'ny 7 septambra teo amin'ilay disadisa nitranga teny amin'ny université n'Antsiranana ny faran'ny volana septambra teo raha tsy aivina ny tantara dia nisy ny fifandonana teo amin'ny mpianatra izay avy teto Antananarivo sy avy any amin'ny faritra Antsiranana
resaka ady amin'ny trano fipetrahana eny anivon'ny oniversité Natsiranana noho ny atombohan'ny disadisa teo amin'ny samy mpianatra. Ampolony no naratra ary 4 no naratra mafy ary voaterina bekarina taty andrenivohitra mihitsy aza ny iray. Tapitra ity ny fepitona nomena ka araka ny nambaran'ny mafami dia andray fepetra manokana izy ireo raha tsy misy ny fanapahan-kevitra noraisina. Fantatra aloha fa efa nankany Antsiranana mihitsy ny ministra ny fampianarana ambony sy ny fikarohana siantifika nizahy fotony ny zavanseho. Tonga androany avy any Antsiranana ihany koa ny filohan'ny oniversité isy ary ny tatitra manokana mahakasika ity raharaha ity. Vaovao avy amin'ny zandarmerie-pirenena sy ny fandriam-pahalemana kosa indray dia notokanana tamin'ny faran'ny herinandro teo ny zana brigade moa zany na koa hoe poste avancé amin'ny vohitsara asina ao ambanin'ny fiahin'ny toboparitra moa zany Ambohimiadana izy ity ary atonga teny ny solontenan'ny commande-ny zandarmerie-pirenena miadidiny eto Antananarivo nanatrika ny fotoana. Notokanana tamin'ny fomba ofisialy ny zoma teo ny poste avancé ao Votsaraasina ao ambany fivezan'ny tomboparitra Ambohimiadana izay miandraikitra ny commune roa dia ny commune ambanivohitra Anosy-Betsimboloarano sy Sabotsy Manjaka vahoaka. Ny colonel Manahadray Gervais izay ny solontenan'ny général Ravalomanana Richard commande ny fari-piadidiny zandarmerie-pirenena Antananarivo dia nanambara fa miainga avy amin'ny fandraisana andraikitry ny vahoaka ny fisian'ny fandriam-pahalemana ary ilaina ny fiarah-miasa eo amin'ny vahoaka sy ny mpitandro ny filaminana. Tanjona ihany koa ny ahatonga brigade ity poste avancé ity. Saran'ny zandarmerie-pirenena no narahintsika teo. Am'satranjerio amin'izay vaovao ny fait divers izay ijery ny vaovao avy any ivelany sika ary atao hoe voalohany nanamarika an'izay dia eo amin'ny resaka politika ny Géorgie satria androany no natao ny fifidianana solombavam-bahoaka. Zava-dehibe io fifidianana io satria amin'ny herintaona amin'ny taona 2013 dia hiamafy ny parlemanta sy ny prime ministre zany hoe ny fahefan'ireo parlemanta sy prime ministre ireo. Ny filoha amin'izao fotoana Andriamatoa Kashvilo sy ity hitantsika amin'ny sary ity miliardaire anankiray Ivan ireo no tena mpifanandrina ao anatin'ity fifidianana ity. Ity sary ity kosa dia sary anankiray izay anisany hoe nampikorotana ary nampisan'izao fihetsiketsehana izao satria sary avy ao amin'ny figadrana any Géorgie ary nahitana fa manao herisetra amin'ireo voafonja ny miaramila izay mpiambina an'ireo fonja rehetra ao Géorgie ireo ary tena natohinany maro izay ary mety isy fiatraikany ihany koa amin'ity fifidianana izay natao androany ity. Ny vaovao manaraka kosa dia mbola efa noresahantsika teto ihany vaovao avy any Espagne satria dia mbola mitohy ny fihetsiketsehan'ireo tanora isan'andro ao Espagne momba ilay atao hoe teti-bola fitsitsiana izay napetraky ny fanjakana Espaniola. Ireto izao dia ny mpiasan'ny hôpital-mpanjakana indray no nitokona androany ary dia nanao izay tabataba faran'izay tratran'izy ireo anoherana an'izay teti-bola izay tsy dia nisy monina ratra na dia nisy ary ny herisetra araka izao hitantsika amin'ny sary izao. Tom Burridge, BBC News, Spain. Taty Afrika Atsimo kosa dia tafapetraka androany ilay komisiona manokana anadiady momba ireo 430 izay maty voatifitry ny polisy nandritry ny fitokonana ireto atao hoe mpitrandraka platine atao marikana ireto. Izy io moa dia efa fanampanantenany ny filoha Jacob Zuma ary farany vaovao anankiray avy any Etazonia somary matsikaiky ihany satria dia lafo ny basin'ireo mpamon'olona anisan'ny hoe mpamon'olona tena malaza indrindra angamba teto an-tany tamin'ny taona 1700 tany izy reto. Bonnie and Clyde mety fantatritsika mpanaraka ny horonan-tsary fantatsika ihany koa mpanaraka mozika fa tena nisy izy ireo ary basy tena nampiasaina izy ity dia iny namidy natao varotra lavanty teo amasin'ny olona marobe rehefa navoaka tao anatin'ny musée ny polisy pirenena any Etazonia. Izay ny vaovao avy any ivelany hidirantsika ao anatin'ny vaovaon'ny kolontsaina miaraka amin'ny Rindra Tahiry. Manao ny Tahiry. Miaraba anareo, miaraba ny mpijery ny logité ihany koa. Tamin'ny fitora teo no nanomboka nosokafana ny hetsika Madagasikara tarika 3 izay anisany hoe goavana no anafana ny olona dia omenanao anatin'ny sary ihany koa ny fandaharam-potoana hatramin'ny alarobia. Mbola tao anatin'ny fanomana tanteraka ireo mpikarakarany Madagasikara tamin'ny fotoana nandalovana teny amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena. Tarika 3 no anao seho goavana ho an'ny fanokafana ofisialy ity andian'ny fahatelo amby roapolo ity izay ahitana ny solofrazy mpitendry fanta-daza nanomboka ny taona 2000 ary tsy vahiny any ivelany ihany koa. Izy no isolo tenan'ny Madagasikara eo amin'ny jazz ny oalina.
eo ihany koa i David Links sy Didrik Wissels. Toerana maromaro no ahitana ny Madagasikara ka ho an'ny talata 2 oktobra ao amin'ny IFM manomboka amin'ny 4 ora no ahitana ny Jean-Paul Delors miaraka amin'ny Joël Rapessoul sy Miura Rabarso. CGM kosa no andray ny Anaquatuor sy ny Jazz Club CGM amin'ny 7 ora hariva. Manomboka amin'ny 10 ora alina ny Cabaret iarahana amin'ny Mpamanga ao amin'ny Coup d'État. Ny alarobia 3 oktobra no anatanterahana ny jazz à l'université izay iarahana amin'ny Roy Rakoto, Jaws Band sy ny Maroava manomboka amin'ny 2 ora tolakandro. Ao amin'ny Alliance Française Andavamamba amin'ny 7 ora hariva miaraka amin'ny Jazz Club any Alliance Française sy Mam Robinson. Amin'ny 7 ora alina kosa no ahitana ny Renaud Genzan miaraka amin'ny Andry Ravalson ao amin'ny Gara Soran. Ny akabeazany ireny fampisehoana ho atao mandritra ny Madagasikara ireny dia tsy andoavam-bola avokoa zany akabeazany fa saingy hoe misy any ireo andoavana vola tahaka ny hoe any amin'ny Alliance Française, ny any amin'ny CGM sy ny IFM Analakely. Ya mbola hoarahantsika eto ihany moa ny ankony ny Madagasikara iny fa hiditra ao amin'ny vaovao ny fanatanjahantena tsika miaraka amin'ny Andry Lalaina Andriamasy. Manao ny Andry Lalaina? Manao nadolo tsika rehetra atomboka avy hatrany amin'ny fitsidihan'ny filohan'ny tetezamita ny tery amin'ny toerana anorenana ny kianja ho an'ny mpilalao baolina lavalava tetsy Andotapenaka rehefa vitany a New York ny filohan'ny tetezamita no nandalo ny jery ny fandroso ny asa teny. Natsiaro ho afapo amin'ny fandrosoan'ny asa fanamboarana ny tempolon'ny rugby etsy amin'ny tany menabe Andotapenaka ny filohan'ny tetezamita Andry Nirina Rajoelina. Tonga nitsidika izany niaraka tamin'ireo ministra vitsivitsy sy mpitondra fanjakana vitsivitsy izay tonga nitsena azy avy tany amin'ny fivoriam-ben'ny firenena mikambana tany New York moa izy io maraina io. Efa vita ny fanotofana ny tany sy ny fanindrina izany ho mafy kokoa eo amin'ny toerana anorenana ity kianja manara-penitra ho an'ny mpilalao baolina lavalava ity ary efa hita soritra ihany koa ny gradin anodidina izany kianja izany. Karaha tonga eto ankehitriny dia araka ny fiteniny avy anavakatra hoe ravoravo tokoa ny fo satria dia hita zany fa mandroso dia mandroso ny asa ary araka ny resahana tamin'ny tokony andraikitra tao amin'ny kolasy teo moa dia afaka rovolana dia ho vita ny asa ary dia hiaraka nokana nyity kianja ity zany tsika ao anatin'ny afaka rovolana. Ny dikan'izany afaka ataontsika manorina ao anatin'ny fotoana fohy, manangana ao anatin'ny fotoana fohy ary mametraka zavatra tsisy mihitsy ao anatin'ny fotoana fohy. Hotratratsika amin'ny fanamby tsy maintsy mahazo ny kianja sahazazy zany ny mpanao baolina lavalava eto Madagasikara. Fa eo amin'ny taranja rugby ihany dia fantatra fa raraka teo amin'ny lalao manasadalana hifanitsanana ao amin'ny fiatrenany ny fiadiana tompon-daka eran-tany sy ny lalao olimpika eo amin'ny taranja rugby 7 natao tany Maroc ny Maki de Madagasikara. Resy ny Tunisia tamin'ny isa 7 noatra isika tamin'izany. Ny tanany larina voalohany isika tao amin'ny vondrona A rehefa nandresy ny Nigeria sy Zambie ary Maroc papietrano. Fanitsy voasongadina ihany koa tamin'ny farany herinandro iny ny fiadiana ny tompon-daka ny Afrika andeha amin'ny fahatelo eo amin'ny taranja kickboxing tsara mivokatra ho antsika malagasy satria ny tanany larana faharoa taoriny Maroc. Medaly volamena valo no azon'ny Madagasikara nandritra ity fiadiana izay tompon-daka ny Afrika notanterahana teny amin'ny lapan'ny fanatanjahantena ny farany herinandro lasa teo ity. Nanokatra izany Julien Rafara Laiso teo amin'ny full contact latsaky ny 10 kilao rehefa nandavo ilay Gabonais tompony aram-boninahitra farany Ekapi Zamba izy ny sabotsy. Isan'ireo nahazo medaly volamena koa tamin'io andro Jean-Christian Menavolo nandresy an'ilay larina faharoa maneran-tany Merdi Remza teo amin'ny full contact latsaky ndraiky amin'ny 10 kilao sy Feno Naval low kick latsaky ny 7 amin'ny 10 kilao nandavo an'ilay afrikanina tatsimo Mokoena Serame. Samy nahazo medaly volamena koa ira Andrianarivo Voary full contact latsaky ny 7 amin'ny 10 kilao, Andriamaro José Emile low kick latsaky ndraiky amin'ny 70 kilao, Billy low kick latsaky ny 7 amin'ny 10 kilao ary Rasoa Arnour Fahendrena low kick latsaky ny 10 kilao. Any vehivavy malagasy ny salotra ny medaly volamena. Mpiadienina malagasy no nahazo medaly volafotsy dia Stéphane Rakotson, Chagia Rodi, Nicolas Rakotson, Alain Randrianantenaina, Tsioriala ary Todso. Na izany aza dia nitanany larina faharoa i Madagasikara taoriny Maroc nahazo medaly volamena 5 ary fahatelo zareo afrikanina tatsimo nanana medaly volamena 7 izay nanjakazaka teo amin'ny semi-contact.
androany tolakandro moa dia tonga nitsidika tery amin'ny lampanambotsoroatra ny délégationna malagasy nahitana ny mpitondra ny mpitarika ny fédérationna malagasy ny taranja kickboxing niaraka tamin'ireo atleta malagasy tonga nolotra fisaorana ho amin'ny fitondrana ary ny ministre ny serasera ary Laurent Rajason nandray azy ireo izay nankasitraka tokoa ny vokatra azontsika tamin'ity fiananana fiadina tondakany Afrika taranja kickboxing ity. Fa ivadika amin'ny taranja baolina kitra atsika nandeha koa tany amin'ny faritry Thomas sy tany Mahajanga ny lalao ampahifadalana fiadinana amboaran'ny Madagasikara omenanao ary ny vokadalao rehetra tamin'izany. Ny ekipa Serana-Piaramanidina no nanokatra ny isa voalohany tamin'ny alalan'ity ezaka manokana nataon'ny Bob tany amin'ny sisiny havian-kianja nitary baolina hatrany surface de réparation any FCET ka navita nolotra ny baolina ho an'ny Florent no lavy mpitsara tsisy anefa izany fa en position de hors-jeu. Raha jerena tsara ny sary dia efa tany akaiky ny ligne de but mihitsy i Bob ary mbola nisy mpilalao FCE iray tany aorinany. Ohatrohatra no nentina niala sasatra na dia nisy an'ity dakany Judicael izay nidona tamin'ny Tsivalamby occasion zareo FCET efa tsy nahetsika intsony Karl. Tany amin'ny minitra 20 nazahoan'ny forceur ny penalty rehefa voadonan'ny Karl teo antsisin'ny faritra tsy azo ivalozana i Doré tafiditra Judicael izany. Efa tany amin'ny minitra 2:20 voasahalan'ny Aïssa Dema taorin'ity fahaiza-miaraka teo amin'ny Chris ny Asex ny faranany onja tamin'ny daka mandrivorivo ity rainoray ary voatery nroso tamin'ny fanalavam-potoana. Raha vao nomboka izany dia nahazo occasion tsara indray ny ekipa ny Serana-Piaramanidina saingy nidona tamin'ny Tsivalamby ny dakan'ny afarany. Ry zareo mpapetrano indray no natafiditra baolina voalohany tamin'ny alalan'ny Doré izay tafapritsaka tampoka avy tao anaty olona taoriany daka coup franc ny Judicael. Tiela nefa izany fa 2 minitra taoriany ihany no dia nisy an'ity taridava nataon'ny Lom tany antsisin'ny kianja ka navita nandrotsaka ny baolina nitsenaintsiala tamin'ny lohany nidona tamin'ny Tsivalamby dia miverina namboariny onja indray izay nolotra izany ho an'ny Cri namadika ny baolina ho an'ny Tsiala izay nengaly ny dakany farany. Tsy ampy tsara akory ny ora ny tapan'ny fizaram-potoana faharoa tamin'ity fanalavam-potoana ity dia nofarana angapy tsara izany ny roso tamin'ny tir au but. Mpilalao roa ny an'ny FCE no tsy natafiditra ny dakany fa nivoaka ny Tsivalamby ny iray ary nidona tamin'ny Tsivalamby ny farany. I Cri irery kosa no mpilalao ny Aïssa Dema tsy natafiditra ny dakany azony mpiandry tsatokazo ary mbola itsiala ihany koa no namarana ny lalao. Tafita ho any amin'ny lalao manasadalana zany ny ekipa ny Serana-Piaramanidina izay eo amin'ny tana FC izay nandresy ny FC Real tamin'ny isa 2-0 tany Mahajanga. Ankoatr'izay dia samy tamin'ny isa 1-0 avokoa no nivoanky nampisa sport mpandresy nanoloana ny voromaherina loatra tany Tomasina sy nandreseny TCO ny Tiavotema tany Mahajanga. Izay ny vaovao azo natolotra tato anatin'ny logité misaotra anao nanaraka izany hatramin'ny farany amin'ny 7 mahery 7 minitra izao ary 17 degré Celsius ny maripana tsy dia nisy fiovana loatra raha oharina ny tamin'ny omaly sy ny afakomaly. Ny masoandro kosa dia hiposaka rahampitso maraina amin'ny 10 ora sy sasany marina mihitsy dia rahampitso amin'ny 7 ora sasany koa sika mifanena indray ato anatin'ny logité. Veloma daholo. RTL nanolotra ho anao teo ny logité miaraka amin'ny art de vivre. Informez-vous en roulant avec Infinity Automotive dans le JT.